Général. Dia ahoana? Inona fa be? Izao manenganiny amin'ny fiainana izao. Za ary ty tena bady vavaka. Nareo nga misy problème? Tena misy mihitsy. Za anana ananan'olona vola be aho nefa ny asa aty tsisy. Ny asanareo ary mandeha foana ihany ko. Tato ho ato izay tsy possible mihitsy e. Voaasa anankiray izao ny asa. Tena voaasa iray, asa iray tao anatin'ny indray volana iny. Fety nefa aty ho avy. Tena mino aho fa amin'ity fety ity nareo tena be asa. Tena raha ny tombana isan-taona hatrizay aloha dia tokony fa hatreto aloha tena mbola maina e. Tena ao aminay ao amin'ny Corbiaura koa nge tena tsisy olona tonga mihitsy e. Zany ve? Maina. Tena rehefa tsisy nareo dia nahatra aty aminay ne maina e. Za, aleo rangahy aloha za handeha kely fa ndeha hitaditady hivadivadin'asa any aho. Tsy maintsy miketriketrika anjama kely e. Zay, za moa ety ambanivohitra ety dia ny ity fiompiana sy ny fambolena ny aho mba namako ety. Ok rallah, jerijereo ny ombinao. Eto aty hoe zany tsy tia maritoa ty? Tena misaotra an'Andriamanitra ihany fa tena raha tsy nisy an'ity asa kely anankiray ity izay mianakavy kely ngamba tena tsy nisakafo tena hoe tsy mifety fa tena ah! Tena misaotra an'Andriamanitra. Aleo alamindamina amin'izay aloha reto e! Ah! Reraka ah! Zay, zay ngamba aloha ny androany dia.